Ohatra efa manomboka terrain rehefa raha tadidinareo aho nanao fanontaniana tao amin'ny page-ko tao resaka FAQ, foire aux questions fa tsy foire aux saucisses, foire aux questions le izy, de hovakiko eto daholo a, de hovaliko. Inona zany no ataoko ankoatran'izay? Zay angambany, hovaliko daholo zay fanontanianareo a, tsy raharahiko na inona na inona fa valiko daholo e. Tsisy ankoatran'izay. Générique eh moa za tsy manana générique. Ao ary e, ohatr'izao le publication ako tao amin'ny Facebook raha ohatra hoe nanaraka ianao zany. Ho publieko amin'ny Facebook ihany moa ty fa afaka hojerenareo daholo zay rehetrarehetra, zay fanontanianareo rehetrarehetra, zay nametraka fanontaniana moa zany. Coucou les gens, apetrao amiko daholo zay fanontanianao a, momba anahy mazava ho azy, zay fanontanianao rehetra fa hovaliantsika ao anaty vidéo FAQ. Ho teneniko daholo a zay rehetrarehetra anontanianao sy zay rehetrarehetra e, teneniko ato daholo. De hoe hitady anarana tsika ho an'ny fan amin'ny page-n'ny Joda, ho an'ny fan amin'ny page-ko zany za le Joda. Alefa ary, lasa ny fanontaniana. Vao tao amin'ny Pazzapa dia nankafiziko. Nareo sy roa ve tamin'ny Pazzapa efa niaraka? Tiako be nareo. Efa nisimisy kely ihany zany taloha tamin'izany fotoana. Misy fanontaniana zandrinay moa ato zany a, Jemima Andrianirina. Inona hono no nataoko mba nahalasa beau gosse be anahy ohatr'izao? De ho anao ty bavy a, efa don de Dieu le izy. Rojo narindra. Audio! Zaho efa nankafy an'i Joda vao nanomboka nihira tany amin'ny Pazzapa tamin'izany fotoana. Ny timbre vocal anao tiako be mihitsiny. Misaotra betsaka. Tsara ny cover fa hitako ho lasa lavitra ianao a raha miketrika hira mitokana mitovitovy amin'ilay ratry anao iny. Rahoviana nareo sy roa vao hiteraka? Misaotra betsaka aloha amin'ny compliment rehetra hoe tsara ny cover. De amin'ilay resaka hoe hira ohatran'ny ratranao, mbola vao miketrika zany hoe inona mahatsaratsara anazy na inona mba ho tianareo kokoa. Hira matetika raha vao anahy ohatra de tsy de misy mena nareo ato, fa ny mba irariako zany a mba ho actif kokoa nareo, de mba hanome retour anahy amin'izay hirako manokana mba ahafahako mivoatra koa ao anatin'izay. Fa efa manana hira be da be aho, jerentsika eo rehefa eo raha ohatra hoe ho alefantsika eo. De hoe rahoviana nareo sy roa vao hiteraka? Rehefa tonga izay fotoana izay de sûr fa hitahita ato ihany. Samy maillot apéré. Inona no tena itiavanao manao an'ireny cover ireny kay? Ny tena itiavako an'ilay manao cover aloha, afaka manao hira be da be aho. Za tia mihira hiran'olona na avy any ivelany zany na avy eto an-toerana. Tiako zany ny mihira, de zay fotsiny le izy. De mandany firy jours ianao mitady manambatra an'ireny ozy izy? De mila accord, maka accord amin'ny tompony ve ireny? En fait mahafinaritra le izy. Misaotra betsaka. Raha ohatran'ireny sing off ireny zao ohatra, tena mandany fotoana be aho manao an'ireny. Fa mandehandeha eny aho ohatra de efa mieritreritra hanao an'ilay izy, de mandeha eny aho de maheno ireny olona mandefa hira eny an-dalana eny, de henoko ilay izy hoe ay, zany koa kay mety azo atao anatin'ilay izy, de soratako kely quelque part zany, de rehefa any amin'ny studio amin'izay aho de manambatra anazy rehetrarehetra. Matetika aloha zany ny cover amin'izao fotoana tsy tena hoe mangataka accord amin'ny tompon-kira zany, fa efa mivoatra koa zany zao ny mozika. Ataoko hoe ohatran'ny tsy tany amin'ny année 90 intsony angambany hoe matoa ianao mamoaka hira tsy zaran'le mpihira koa ary ve manao ny cover ny olona, de amin'izay vao mainka malaza. Misy koa aloha angalana accord ihany e, satria misy tompon-kira tena sarotiny be. Tsy haiko na fantatrareo fa zay e, zay misy ny olona sarotiny amin'ny zavatra ataony zany. Eva Andrianavalonirina. Joda ve be torimaso be? De za manana suggestion amin'ilay fan, Jodas fan, Jodas fan e. Ataontsika ao anatin'ny lien zany hoe hofidintsika zany hoe iza no alaintsika. Zay zao misy hoe Jodas fan. Fa za tsy mpamadika kosa nefa. Rehefa reraka de tena matory be. Fa za tsy de tena miondana be an'le matory aloha e. De Iarfanoa. Joda ve efa manambady? Oui. Rehefa le manao cover reny ve de mandany fotoana be? Hoe iza sy iza avy ny hira ampiarahana? De tonga de mandeha ho azy, sinon mignon kely le nasiana barbe. Ah, voalohany zay. Matetika ny olona mahita anah misy barbe de miteny daholo hoe ah, antitra be koa lah amin'ity misy volombava ity. Fa zao moa zany tsisy fa natao madiodio kely indray. Misy kely ihany ty. Tsisy fa amin'ilay le cover party, misaotra betsaka. De ohatran'ny efa nazavaiko teo ihany zay hoe mandany fotoana ve le mampiaraka hira be da be. Somary mandanindany fotoana kely ihany. Elaela zany ny fotoana famokarana azy. De Josoa Randrianantenaina. Tena tsara feo kely ialahy. Misaotra betsaka. Ary zanak'ialahy ve le nanakam-bahiny? Za aloha zany hatreto ohatran'ny mbola tsy manan-janaka. Dia Harena Rafaliarimanana. Juda Omi ve possible mety hanao film ve ianao? Zay koa projet tiako be zay. Possible, ataoko hoe possible be mihitsy e. Any indray andro any rehefa tena mahavita zavatra milay aho sy rehefa mivoatra tsara ny cinéma malagasy dia mety hanao an'izay. Ataoko possibilité zany zay satria ao anatin'ny tontolon'ny zavatra ataoko ihany zany. Za tia mozika, raha olona tia mozika zany afaka manao acteur tsara mihitsy. Romuald Manolotsoa. Oviana tsika mitsam ny fandombera sy arrivage? Zay koa mila jerena kely. En fait be dia be mihitsy nareo ao amin'ny page ao no miteniteny kely anahy an'izay foana. Faraparany teo aloha zany mbola sahirana. Miala tsiny kely ihany aho ho an'izay ohatra hoe mitady fiaraha-miasa ohatra na hoe fandombera fotsiny. Hatreto aloha zany aho mbola somary teritery kely amin'ny fotoanako fa peut-être fa mbola hisy foana izay fotoana izay ataontsika eto ihany. Sa ahoana? Fy Sochar. Ianao ve afaka angatahan'ny olona ohatra hoe zaho manao cover? Ie, afaka manao suggestion foana nareo dia jereko hoe mety amiko ve sa azoko atao ve, tsy maninona. Eliange Randrianantenaina. Firy kilao ke Joda? Eo amin'ny 87, 89 eo angambany. Inona ny sakafo tena ankafizinao? Hen'omby ritra? Dia izahay mankafy be foana indrindra fa ny cover. Misaotra betsaka. Fa raha ohatra hoe mba afaka mankafy koa amin'ny ankoatra ny cover ohatra ny hirako manokana koa dia vao mainka tsara. Diavolana Fenomanana. Diavolana Fenomanana. Inona kay ny kilalao tsy nataonao mihitsy tamin'ny mbola kely nefa tianao atao? Za zany tamin'ny mbola kely a tena bandy kely tia milalao. Raha ohatra hoe kilalao fizika zany a, zay moa zany tamin'ny mbola kely tsy tena mbola le hoe PS sy eny nisy police station kely ihany tamin'ny fotoananay. Tsy haiko na fantatry ny ankizy amin'izao zany. Dia zany lalao be foana, nanao kanenjika, nanao gain-gain, nanao tena fotoana tiako be mihitsy tamin'ny fahazazako. Kilalao tena tsy nilalaoviko mihitsy angamba ny hoe PlayStation. Mélodie Andrianavalona. Manan-talenta sady mpihira mpanoratra. Resaka hoe mpanoratra ohatran'ny hoe mety gaga nareo rehefa hoe za moa mihira. Fa le hoe mpanoratra ato amin'ity page ity zao misy, za moa zany tia manao an'izay efa hatramin'ny mbola kely aho. Manoratsoratra tantara kely dia ohatran'ny mba tamin'ity 2019 ity aho nanomboka nanao an'izay. Raha ohatra hoe afaka mijery ianao afaka ataoko ao amin'ny lien ihany. Misy tantara kely nosoratako izay a, misy olona vitsivitsy kely manaraka ihany izy eto amin'ny page. Dia amin'ny YouTube koa misy tantara ohatran'ny tantara amin'ny radio ireny. Afaka henoinareo koa, afaka ataoko eo ambany eo koa ny lien raha ilainareo. Dia zay, mety misy an'izay fa mbola tsy fantatro hoe manao an'izay aho fa zao teneniko anao zao izy. Ary raha atao hoe Jodasy, ok roa zay, Jodasy fan dia Jodasy. Fidintsika eo ihany zany hoe iza ny lany. Natiavina Randrianatoandro. Coucou Joda Omi. Iza ny mpihira vazaha tena tianao? Mpihira vazaha tena tiako aloha zany a, tsy haiko na fantatrareo. Ty bandy ty. Tsy haiko na fantatrareo zany Wizo. Usher Raymond Four. Zay ny anarany. Tsy haiko na fantatry ny ankizy aty aoriana zany fa reny zany no tena nalaza tamin'ny andronay. Eny hatramin'izao izy malaza fa reny no tena niandananay nahalehibe anay tany anatin'ny mozika zany ny fihainoana an'ireny. Dia ato misy an'izany hoe Rick RTK zany no miteny hoe zany. Zany? Tsy fanontaniana ilay izy zany fa zay fotsiny no teniny ato. Misa kely Andrianirina. Momba an'ilay tantara asa fa dia miandry be daholo, miandry be loatra izay mpankafy. Raha izay ilay resaka teo resaka hoe tantara izay ihany ao anaty chaîne koa ilay izy efa ao daholo angambany isaka alakamisy amin'ny 9 alina no mivoaka ny épisode iray dia efa ao izy eo. Tamin'ny alakamisy izao no nivoaka farany ny épisode 4. Beziaty Edward Randrianindrina. Assalamu alaikum, alaikum salam. Voateniko tsara, raha ohatra tsy dia raha ohatra diso dia miala tsiny. Aiza ny toerana tena tianao eto Madagasikara? Ohatran'ny tena mbola tsy tena nieritreretiko tsara aloha. Eto Antananarivo aloha zany zao no tena tiako satria teto eto no tena amiko zany raha ohatra hoe eto ianao no mi-réussir dia afaka mi-réussir n'aiza n'aiza eto Madagasikara fa raha ohatra hoe resaka hoe hanao vacances sy ohatr'izany dia any Nosy Be any angambany. Maiji, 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 salut lah. Inona no itazain'i Lafeur cousin sûr? Nitaizako feo. Zaho zany tsy tena hoe manao fitaizana feo be fa mihira foana angambany. Vao maraina de mihira, rehefa hariva de mihira, de iny foana zany. Hatrizay aloha zany, zay aloha zany no hitako nampivoatra ny feoko. Young Van, Zanajaona, Jodas Fan moa zany ny suggestion nataontsika eo ihany. Ankoatr'izay ah, tiako be le feonao, tena miavaka tsara mihitsy. Mirary soa anao lasa lavitra. Misaotra betsaka, mankasitraka dia coucou. Alicia Hery, ianao beau gosse sady manga feo zay no hitako. Merci. Courage fa zahay mankafy foana le cover. Misaotra betsaka o. Dia aza adino foana ny manaraka ato ary. Jeannie Fidy, nametraka fanontaniana izy izany sa suggestion? Ny hitako mety izao raha mihira ny hiranao manokana amin'izay dia aza miala amin'ny RnB sur. Scoop kely! Manana ny hirako aho, hira manana hirako aho en fait za zany efa nihira efa ela be fa mety izao vao fantatrao aho, efa tany amin'ny 2010 tany aho no efa namoaka album voalohany aho dia miketriketrika ny hamoaka album manaraka ato ho ato, tsy teneniko hoe amin'ity taona ity fa vao mieritreritra ny hanao an'ilay izy aho. Mazava ho azy, tsy miala amin'ny RnB. Izay aloha izany izao no ataoko hoe voaloham-pitiavako izany dia tsy dia tena miala be amin'ny lavitra be an'izay aho izany e. Fa nefa mi-s'adapte foana koa. Manirako be da be aka, manirako be da be a. Ao alefantsika eh. Zay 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 zay. Hira manaraka, andraso fa alefako eto daholo. Ito koa ohatra. Dia zay. Dia Papoose Iartina. Judy Judy hono. Zay zany suggestion-ny. Ataontsika ao anaty moteur daholo zay fa mba raha ohatra hoe nareo reny miteny reny afaka voatentsika ao le anarana fa hitantsika eo e. Oups! Misaotra betsaka ho an'izay nanaraka an'ilay FAQ teo an, dia misaotra ho an'izay nametraka fanontaniana. Rehefa tianareo hanao FAQ tsika dia teneno fotsiny fa tonga dia manao FAQ foana tsika. Dia araho tsy tapaka ny page ho avy eo daholo ny ketrika rehetra rehetra. Inona koa no tiako tenenina ankoatran'izay? Tohany aho dia handeha lavitra tsika. Handeha lavitra tsika e, handeha lavitra tsika rehefa tohananareo aho. Dia izay fotsiny, misaotra betsaka. Dia bisous daholo.